Ny fona kosa no isarantsika ny tanterahana ny farany herinandro lasa teo tao amboimarina itostao ny fanosorana lolona sy fanokanana diakona ho an'ny tompona andraikitra eo anivon'ny fiangonana apokalipsy toy izao ny akon'izay. Nanatanteraka fitoam-pivavahana lehibe teny amboimarina itosy ny fiangonana eto Madagasikara izay tarihan'ny pasteur Mayol ka marobe ireo mpino sy vahinina saina tonga teny atoerana. Araka ny nambaran'ny komity mpitantana ity fiangonana ity dia niavaka ny fotoana satria dia nisy ny fanosorana lo olona ireo mpitantana ny fiangonana apokalipsy manerana ny Frantsa sy fanokanana diakona izay anampy ity farany amin'ny fampandrosoana ny fiangonana any an-toerana. Amin'ny maha-prezidan ny fiangonana zany any Frantsa tokony hoe lo olona ny prezidan ny fiangonana. Eo moa ny lafiny anankiray manambara manao hoe asan'ny tompo io a. Ary ny dianainaka ty Madagasikara no napetraka taminy hoe dia zay mahasoa taonao no Andriamanitra any amin'ny dianain'ny Madagasikara any amin'izay rehetra mitranga any dia zay ny proposition ny fiboe dia nekena fo zay hoe zay zany sitrapon'Andriamanitra dia nekenay le antso zay nalefa taty aminay voninahitra anatra. Humarainyo ihany koa dia nisy ny batisa izay notanterahana ity fiangonana ity teny andranotapahana ka olona manodidina ny 5700 no nandray izany sankramentan'ny batisa izany. Ary vonina anatevin-drarany mpino apokalipsy rehefa nanatrika ilay conférence fanazavan'ny pasteur Mayola ny baiboly ara-matematika sy fizika ary siantifika tetsy amin'ny tokotany malaraky ny brofobenyity fiangonana ity tetsy ambodiny sotry. Dia izay ihany koa tompoko lasa tompoko vavy no anomezako fotoananao amin'ny manaraka indray ary isaorako anao ihany koa nanaraka ny fampahalalam-baovaohatra amin'ny farany tamin'ity asabotsy ity. Mbola mame fotoanao anao ny sampana fampahalalam-baovao aorinan'ity fampahalalam-baovao ity ao anatin'ny fandarana mahenika. Ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Andao ary tompoko.